His arms. Sauvez-vous! Sauvez-vous, mes colons! Ara peke izay ianao ny tokatrany noka salama tsara tsotra nako ireo faripeo be noho ny arirana na dia izany ary ampifaliana foana no anolorako ny fandarana sendot ho anao ny tokatrano any dia mino a sy manantena fa hiaraka amiko hatrany farandray ianao atao anatin'ity fandarana androany ity tsy ampiandrelanao ny tokatrano intsony fa aleo tonga dia anaraka ny fitsoana vavolombelo tsika izay moa izany isan'ny hoe arahantsika manontolo atao anatin'ny famerenana fandahana standot ny fitsoroana vavolombelona izay nyzaraina taminao tany tokantrano nanoka tamin'ny alatsinainy lasa teo hatramin'ny omaly sabotsy a dia ho arahantsika manontolo amin'ity anio ity dia aza donoana mihitsy a fa andriamanitra dia tia antsika tsirairay avy ary izy nafoy ny zanany lay tokana teo amin'ny azo fijaliana ho famonjenantsika tsirairay avy a dia zavatra tokana ihany ny andrasan'andriamanitra amintsika tsirairay avy dia ny fanekentsika an'i jesosy kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainantsika dia aza ampiandrasana ely izy satria raha mbola velonainy isika no afaka manana teny farany amin'ny fiainantsika hoe aizany fanahyntsika ny tiatsika andeha fa rehefa tapitra ny antsika rehefa isoana amintsika ny fanahyntsika dia tsy manana an'izay fanapaha-kevitra raisin'izay intsony a isika tsirairay avy dia aza miandry ela fa tapao zao dia zao amin'izao fotoana narahanao ny fandarana standard zao ny hevitrao aleo rarahana ny fitsoana vavolombelo avy any mioka dia misaotra betsaka dia efa lomiaka avy ampijery rehetra koa manaraka amin'ny fandalina standout oaizany atsaranao jesosy o finaritra dia tovilahy mitendry piano na clavier mitarika voix de la louange miresaka fitoriana filazantsara. Hey! Halleluja! Mba tsara ny mihitra ho an'andriamanitsika. Nanomboana ny fitendrena aloha izany a taona dimy taona izany dia efa nanomboka ny anatra ny tendry dia teo nisy nampianatra aloha ka hatramin'ny roa ambin'ny folo taona dia roa ambin'ny folo taona amin'izay nijanona tsy ny tendry intsony dia dimy ambin'ny folo dia avy eo dimy ambin'ny folo taona nanomboka nampianatena amin'izay dia tao anatin'izay nefa ny tonga ny antson'ny tompo dia lasany roa natao anatin'ilay filazantsara izany fitorianany filazantsara. Andraisan'ny fianakaviana aloha izany dia efa normal be hoe faly izy aloha fa ny anankiray koa nefany a ray aman-drenay mamanay pasteur dia mitadanay koa mpiandry dia efa samy ao anatin'ilay fiderana moa izany dia tao anatin'izay koa ny taleta hita teny dia lasa manampy izany ao anatin'ilay fiderana sy ilay fanompoana dia fala zareo izany anatin'ilay izy. Waizany atsaranao Jesosy o tombony hitako aloha izany manaradian'andriamanitra sady ao anatin'ilay hoe fiderana be da be ary tena tsy hoe voatanisa raha ho tantaraina daholo fa ny tena tombony manokana izany a misy fifandraisanao amin'andriamanitra izany tena hafa mihitsy tsy hoe tanora ianao
dia tsy afaka manao n'izao zavatra rehetrareo hoe voafetra be zany fa zay mahafinaritra amin'andriamanitra hoe reo vao miaraka aminazy ianao a dia gideny tsikelikely eny ianao hoe zao atao zao atao zao atao dia amin'iny zany ianao lasa misy fahendrena hoe eto zany mifetra n'ity zavatra eto ny tsy fetra amin'ity zavatra ity momba ny fitafy indray aloha zany zay le mahatsara miaraka amin'andriamanitra matetika manko ny olona mieritreritra foana hoe miaraka amin'ny tompo seresere be hoe tena hoe tsy maintsy robe longue be mampivavy di nylelahy mety hoe tsy mahazo manao tatouage sy ny kavana sy ny rehetrarehetra fa reo miaraka amin'andriamanitra zany izy libre be izy tsisy hoe izy zany malalaka tsisy hoe zao ny tsy maintsy akanjo anaovanao zao ny tsy maintsy akanjo anaovanao fa le fonao zany tena jereny ao anatin'le izy hoe anao ve tena miendrika tokoa amin'izany fiomba fitafinao zany ianao kosa nefa ny tsy andehoanao ohatra hoe sanatria zany hoe vehivavy anao taibasy dia andeho any am-piangonana ohatra zany zao tena natsika olombelona faneraserao fotsiny ary na tsisy resak'andriamanitra ary dia lasa mana fotoana ny sasany ohatra iny na lasa manelingelona masony hafa fa zay hoe malalaka miaraka amin'andriamanitra dia ny fitafinao zany tsisy tsisy hoe sarotiny izany raha vao raha tsy mandika an'le didiny fotsiny ianao ohatra tiako resahana zany sy mba partage kely anareo tanora rehetrarehetra miaraka amin'andriamanitra zany satria surtout za zany amin'izay hoe mitendry zay dia be dabe ny ny zavatra tsapako sy hitako dia reo vao mitendry ah zany any tsy vitany hoe mitendry fotsiny koa amin'izah fa misy hery hafa tsapanao mihitsy zany reo vao mitendry ianao dia surtout miaraka amin'andriamanitra tena hafa mihitsy dia indraindray ianao tena reo vao mipite eo ampitendrenao zany indraindray ianao tonga dia milatsaka raha maso azy tsy hainao hoe ahoana misy indray nefa matetika misy olona mitantara hoe amin'ny alalan'ny fitendrenao ozy izy no matsapy izay hoe sambatra be satria misy fanahy dia nefa ny tsy hoe zany no maninona fa le fanahyn'andriamanitra mihitsy zany miasa ao anatin'le fitendrena zay dia izay no tena zavatra tsapako mihitsy zany tao anatin'izay rehetrarehetra fotoana lava ny tendrena zay ny afatra hoan'ny mpitendry mitovy ampy angambany a mikotrana aloha iny tena tsy maintsy atao daholy dia ny anankiray koa tsara le izy na mpitendry izy na nampitendry izy a dia apetrao amin'andriamanitra foana fa mitombo eny foana ny taletanao zany reo vao mapetrako aminazy le izy dia surtout hoe tena reo vao zay hoe mipetraka miaraka amin'andriamanitra zay le taleta dia mbola misy surplus mbola mitombo foana iny akoatra n'la zavatra hainao dia tsy ampozinao mihitsy zay zavatra zay avy ny anaraka ny fijoroana vavolombelo iny sika dia aleo anaraka fideranan'andriamanitra indray ary ny zaraiko aminao any tokantrano reto ireto a ira isany tena nafinaritra anay mpikarakara zaraiko aminao any tokantrano any ho fampaherezana anao ary rafinaritra jesosy aminao hoe apetra ho ampiko ny fanahinao rehetra fa izano iahianao hitako ireo adinao fantatro lalana andalovanao hitaiky anko ireo rahatra ny fo
anala hutanao. Sadi la manu sinja, ni famarina la nume na wai, finau mula vuna. Nyanangala. Nyanangana. Hallelujah. Sadi la disupe di abe, refa utaku wate. Sumani samzina. Fizau tiana meluka. Tiana meluka. Massimiliano, Massimiliano, Maeriano, Maeriano, Medicano, Medicano, chiuderà.
the sunshine. I can feel heaven, yeah. Heaven is over me. Come on and set me free. Ooh. Ooh. Somehow my beginnings stay right here. Right here. The bed became my friend. My friend. So now I can depend on the voices of the world. Tokatrano fandaharantsika dia mbola mino ihany koa fa mbola hiaraka amiko ianao ny tolakandro amin'ny efatra ora sasany ao anatin'ny fintinyny fitsoroana vavolombelona. Mampahery ianao raha hiatrika ity tontolo andro ity na hijanao tokatrano ianao anina hoany amin'ny tempon'andriamanitra na hoe ivoaboaka hiaraka amin'ny fianakaviana ihany koa fotoanany tsara mihitsy zao na dia hoe fotoanany fahavaratra ara mbola misy ora maromaro ahafahana miara-paly amin'ny fianakaviana mijery zava-maitso eny amin'nyrehetra enyreniny ihany koa dia ny zavatra rehetra fantary fa afaka atao daholo azo atao fa tsy ny zavatra rehetra akory maso dia mahaiza manavaka ny zavatra tsara mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra mba tsy azahoanao tsiny eo anatrehanina hoe ampalahelo anazy. Zay raha fotoanantsika amin'ity marana ity a fa anio tolakandro indray raha tsy afaka miaraka aminay ianao anio tolakandro dia rahapiso amin'ny dimy ra sy fahefa ny fotoanantsika isamaraina latsinainy hatramin'ny sabotsy. Zay ary fa mandra-piona. Sauvez-vous, mes colons.